Te ho mpandraharaha e! Za dadatoa ohatry ny efa tena tsy matoky anareo tsony aho fa tena mivaro-bava loatra nareo dia efa tsy haiko tsony e. Aa dia problème anah ndray zany raha ohatra ka tsy hatoky anah elah efa sady mampitady asa anah ndray ve lesy ny elah ndray no ohatry midingin-drambo le. Efa miezaka manao ze moyen rehetra ve lesy ny olona hitadiavana zavatra ho an'lisany dia ohatran'ny tsisy tsy satisfaite mihitsy ny lisany. Za ary efa miala vola paosy mihitsy hitadavako moyen rehetra ampidirana amin'ny lisany zo asa rehetra ao mba hamamy fa tsy mety amin'ny lisany le izy de inona ary no ataoko eo? Ianao ary ve ohatran'ny tsy tsy mihetsika ao amin'ny bar mihitsy ianao? Tsy mihetsika ve ry zany de hitondra dossier io efa ho arivo ampidiriko miasa? Ahoana izany ny projet-ako dadatoa? Ya tsisy idirako izay projet anah fa ataovy izay ahatanterahan'lah ny projet anah. Démerde ve lah fa efa mitady ny solution anlah de tsy mety aminlah le izy zany de zay zany. Tamin'ny hena koa tsy rehatra rangahy fa za rangahy tsy mahita asa ho anlah. Sady lasa elah mandeha fa ohatran'ny elah foana ny problème ko maraina tandroriva itsoahako maraina tandroriva. Za nga natandry anlah. Mba zanaka anabavina iareo ihany ve izay ry dadatoa dia izany ny anaova vava anaovanareo anay. Ka lasa ialahy fa tsy raharahako izany e! Dia mba avereno ary le dossier-ko mba ahafahako manao ny fiainako e. Zany dossier an'lah zany efa namidiko teny amin'ny mpivarotra mofo gasy nividanako toaka! Allez! Tena mbola hanody anao zao dadatoa. Ataovy tonga any am-pototsofin'i mama lisy any fa tsisy irarahiako an'i Lisa na kely ary Romial ty.